Alleluia. Tahin Jesosy ianao a fiadanan'ny tompony anapaka omponao indray a. Saotra ny tompo indray tsika fanomeny fotoana androany fa atsika mifampizara ny tenin'Andriamanitra, fa atsika tombo hatrany amin'ny fanarahana an' Jesosy Kristy a. Mpanompon'Andriamanitra nirina hatrany no miaraka aminao amin'izao fotoana izao, dia ataontsika hivavaka metraka amin'ny fotoana eo am-pelantanin'Andriamanitra. Tsy ho Andriamanitra rainay misaotra anao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izahay a, ny amin'ny fotoana izay nomenao anay indray tamin'ity andro androany ity, ahafahanay mamantatra ny sitraponao a, ahafahanay a mifampahery hatrany amin'izao fiarahana aminao izao ray. Dia taio izao fotoana izao, hatreo amin'ny herin'ny fanahinao masina, tario amin'ny fanahinao masina rehetra ny zavatra rehetra atao eto a, mba tena azahoanay fitomboana ao aminao a, azahoanay koa fahalalana hatrany a amin'ny zavatra rehetra ny ao amin'ny fanjakanao. Dia misaotra ray eo amin'ny anaranao Jesosy ny angatahana izany vavaka izany a. Amen. Eny ary androantsika dia hijeriny amin'ny asa fanompoana. Hijeritsika androany amin'ny asa fanompoana. Raha nanaraka tsara ny fampianarantsika dia efa nijeritsika ny amin'ny hoe antson'Andriamanitra, nisy karazany roa izy tamin'izay, hoe mamitina kely aho hoe misy ny antso iombonana, dia io ilay antso iraisantsika rehetrarehetra andova fiainana mandrakizay a, ho vavolombelon'i Kristy a eto amin'ity tany fandalovany ity. Antson'Andriamanitra iraisantsika. Raha nanaraka tsara ny fampianarana ianao tamin'izay dia resaka misimisy tamin'izay tsika. Ary nisy koa ny antson'Andriamanitra manokana hitantsika tamin'izay dia ny hoe ny asa fanompoana. Iny amin'izay indray ilay tsy hitovizana. Ny asa fanompoana izay hiantsony Jehovah Andriamanitra ray atsika, hiantsony Jesosy atsika, hiantsony ilay tompontsika eto amin'ity izao tontolo izao ity ho fampandrosoana ny fanjakana. Ka isika rehefa samy niditra tao amin'ilay antso iombonana, dia niza tafiditra tao amin'io antso iombonana io dia manana ny antso manokana indray ny tsiraray, na dia eritreretina hoe zavatra kely amin'ny fijerinao ary, fa zava-dehibe eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny antsonao. Mety tsy ho pasteur ianao, mety tsy ho evangelista ianao, mety tsy ho apôstôly ianao, mety tsy ho mpampianatra ianao. Matetika manko a, ny olona te hamaritra foana hoe zao ny asa lehibe eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy anjarantsika ho hitantsika amin'ny tenin'Andriamanitra eo izay rehefa eo, fa tsy anjarantsika no misafidy ny ministèrantsika, fa Andriamanitra malala ny toerana tokony hitoerantsika eo amin'ny fanjakana. Izy malala mandrafitra hoe eto ny toerana mahamety anao ato amin'ny fanjakako mba hampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Fa be dia be ny olona mitomany ho pasteur, nefa mety zavatra tiany Jesosy hametrahana anazy a, mety ho mpampahery olona fotsiny. Be dia be ny olona mitomany ho mpaminany ohatra, be dia be ny olona mitomany ho apôstôly, ho evangelista. Tsy ratsy izany, afaka maniry tsika, fa zao mila manaiky ny fandaharan'ny tompontsika. Fa sao Jesosy tia metraka atsika evangelista, nefa tsika tianao mpitandrina na hoe pasteur. Izany koa nefa tsy midika hoe te hitsotsotro tsika dia tsy tianao ninninina, fa ny olona rehetrarehetra manana ny antsony ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tia hampandroso ny fanjakany Jesosy, tia hampandroso ny fanjakany Jehovah Andriamanitra ray, ary mila tsika izy, mila fiaraha-miasa amintsika izy amin'izany, mila mpanompo vonina izy amin'izany. Ka dia izay no jerentsika androany amin'ny hoe asa fanompoana. Dia ho hitantsika ato hoe ohatry ny ahoana ny fomba fiantsoan'Andriamanitra, dia tokony ohatry ny ahoana koa ny toe-pon'ny olona antsoina, ny toe-pon'ny mpanompo izany a. Ohatry ny ahoana ny tokony toe-pontsika izany ao anatrihan'ny fiantsoan'Andriamanitra antsika manoloana ny asa fanompoana. Ary tokony ohatrohatry ny ahoana koa ny fiarahan'ny mpiara-manompo, hoe fiarahako zasy ianao, misy toe-po
ilainao anatin'izany rehetrarehetra izany. Dia mangataka amin'ny fanahy masina tsika mba tena izy nitarika amin'ny fotoana androany mba tena andraisantsika zava-panahy mba tsy hadiso atsika amin'ny fanompoana an'Andriamanitra amin'izao fiarahantsika amin'i Jesosy izao. Dia andeharintsika hamaky tenin'Andriamanitra anankiray ao amin'ny Matteo 2:20. Matteo 2:20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 5:20. Matteo 2:20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 5:20. Matteo 20:1-15. Rehefa hitantsika dia ndaovaka itsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy tompo-trano izay nivoaka maraina koa hanakarama piasa ho any an-tambolobony, ary rehefa nifanekeny tamin'ny piasa fa ho denari isan'andro ny karamany dia nasainy nakany amin'ny tambolobony ireo. Ary nivoaka tamin'ny ora fahatelo izy dia nahita ny sasany nitoetra foana tany an-tsena, ka hoy izy taminy, mandehana koa ianareo akany amin'ny tamboloboka, fa izay ankeviny marina dia omeko anareo, ka dia lasa ireny. Ary nivoaka tamin'ny ora fahaenina sy fahasivy indray izy ka nanao toy izany koa. Ary rehefa tokony ho tamin'ny ora faha-9:30 dia nivoaka izy ka nahita sasany mitoetra eo, dia hoy izy taminy, nahoana ianareo no mitoetra foana eto mandritra ny andro? Hoy izy taminy, satria tsy nisy olona nanakaramanay. Dia hoy raha lehilahy taminy, mandehana koa ianareo makany amin'ny tamboloboka. Ary rehefa hariva ny andro dia hoy ny tompon'ny tamboloboka tamin'ny mpitandrina ny raharahany, atsoy mpiasa ka aloavy ny karamany, atomboy amin'ireo taoriana ka vaoatra amin'ireo voalohany. Ary rehefa tonga ireo ny karamaina tamin'ny ora faha-1:20 dia nahazo denari misesy avy izy. Fa rehefa tonga ireo voalohany dia nanantena azo mihoatra izy, kanjo samy denari misesy avy ihany no azony. Ary rehefa nahazo izany izy dia nimonmonina tamin'ny tompo-trano ka nanao hoe, ireo olona farany ireo dia niasa ora iray monja kanefa nataonao mitovy aminay, izay niaritra ny fahatrotrahana sy ny ainandro. Fa izy namaly ka nanao tamin'ny anankiray amin'ireny hoe, ry sakaiza, tsy mba manao izay tsy marina aminao aho, tsy efa denariva any fanekenao tamiko, raisony ianao ka mandehany, fa ilay farany dia tiako omena toraka ny ianao koa. Tsy mahazo manao izay tiako amin'ny ahy va aho? Ratsy va amin'ny masonao satria tsara aho? Alleloia. Jery fahamarinana vitsivitsika ato anatin'ity andinin-tsoratra masina ity, nanao fanoharana Jesosy tetona amin'ny endrika fiantsoana ny mpanompon'Andriamanitra. Andeha ataoko ohatra mazavazava amin'ny fiainantsika andavanandro ty fanoharana ity mba tena azahoantsika azy kokoa. Nisy lehilahy anankiray nanana tambary izy dia fotoana fiasany any an-tambary ty vaninandro ty zany. Dia naka olona izy, tady olona izy ho karamaina hiasa eny an-tambary. Lera isika hoe andeha hanetsa vary. Dia nifanaraka izy ireo hoe izao karamaiko nareo. Vao nanomboka maraina ataontsika hoe tamin'ny 8 maraina zany no nifampiresaka tamin'ireto olona reto izy. Ndao karamaiko nareo, mety ve nareo karamaiko hiasa eny an-tambary dia 5:00 ny karamanareo ny ray andro. Dia raikitra amin'ny fampirarahana dia lasa niasa ireo olona reo. Nanomboka tamin'ny 8 maraina dia niasa teny an-tambary izy. Dia rehefa tonga ny eto antoandro hitan'ilay tompona tambary hoe mbola tsy ampy ny olona miasa eny an-tambary, tsy ampy reto olona ny karamainy reto. Dia izao nandeha nivoaka ny ray izy dia nahita olona izy petrapetraka fotsiny eny amin'ny tsapanan-dalana eny. Nivoaka izy zany, raha tamin'ny 8 izy niresaka tamin'ilay olona voalohany, dia nivoaka izy tamin'ny 7 ohatra. Dia hoe nga tsy misy ataonareo fa maninona nareo mipetraka eto?
dia ndana miasa any atam-bariko fa omeko anareo zay hitako fa mety omena anareo, zay tiako omena anareo. Dia lasa niasa koa reo zany tsy nisy fanarana hoe omena ohatrinona na omena ohatrinona, fa le tamin'ny voalohany ihany no ny fanarana hoe omena 5,000. Fa le nanomboka tamin'ny 6 maraina amin'izay tsy nisy fanarahana, fa dia mipetraka fotsiny hoe omeko anareo izy ilay tompona tam-bary zay hitako fa sahaza ho anareo, omeko anareo zay hitako fa mety ho anareo. Dia nandeha reto olona reto, dia nandeha teny fotoana mbola hitan'ilay tompona tam-bary ihany hoe mbola tsy ampy ny olona eny an-tam-bary. Dia mivoaka indray izy raha isika hoe tamin'ny 3 atoandro, tamin'ny 3 ora tolakandro, tady olona indray izy andeha ho eny an-tam-bary. Dia nahita indray izy olona hoe tsy manao ninninona fa mipetraka eny atsambanan-dalana eny. Dia hoe fa inona no ataonareo eto? Nahoana ianareo no mipetraka fotsiny eto? Dia ozy le olona hoe mipetraka eto izay fa tsisy olona maniraka anay, tsisy karama, tsisy zavatra ataonay. Dia tahaka izay koa nataon'ilay tompona tam-bary hoe andana ara mandeha miasa eny an-tam-bariko nareo e, andana fa omeko anareo zay hitako fa mety, zay hitako fa sahaza omena anareo. Dia nanaiky koa reto olona reto dia nandeha niasa teny. Dia mbola tonga indray tamin'ny 5 ohatra, efa tamin'ny 5 efa nomboka ho ariva ny andro. Dia mbola hitan'ilay tompona tam-bary ihany hoe tsy ampy ny olona miasa eny an-tam-bary. Dia zao nandeha indray izy nijery olona, jereo mbola misy olona tsy misy atao ihany. Dia nanontany indray fa maninona reo nga tsisy atao? Dia hoe eto izay tsisy manan-karama, tsisy ihany fa. Dia ozy le tompona tam-bary tahaka ny resaka nataony teo amin'ilay teo aloha ihany hoe ndana ara makeny an-tam-bariko fa mbola tsy ampy olona eny e, ndana fa omeko anareo zay hitako fa mety, zay tiako omena anareo. Dia lasa reto tamin'ny 5,000 io tamin'ny 5,000 tonga ny tamin'ny 9,000 amin'izay zany hoe adiny iray fotsiny niasan'reto olona farany reto. Dia le olona teo alohany zany niasa adiny 3 satria tamin'ny 9,000 nitsahatra ny asa. Dia le nanomboka tamin'ny 9 maraina no ny fanarahana ny karamany hoe 5,000. Reo zany niasa ela indrindra teny, fa ny fanarahana nefa ny karamany hoe 5,000. Fa reo olona rehetra tao aorianany zareo reo tsy nisy fanarahana, fa dia hoe izay tian'ilay tompona tam-bary omena anazy. Tonga ny amin'ny 9,000 dia naniraka ny mpanompon'ilay tompona tam-bary hoe ndana atsoy ilay mpiasa tany eny omena azy ireo ny karamany. Dia izao le niasa farany reny atao mandroso voalohany, zany hoe manomboka an'le niasa nanomboka tamin'ny 5 zany. Dia zay vao zay niasa nanomboka tamin'ny 3, dia zay vao niasa nanomboka tamin'ny 5, dia zay vao le farany nanomboka tamin'ny 9 maraina, ilay mifanarana hoe 5,000 ny karamany. Rehefa tonga reto niasa adiny iray fotsiny reto niditra tamin'ny 5,000, zany hoe niasa adiny iray fotsiny, dia nomen'ilay tompona tam-bary 5,000 ariary kory zareo, satria zareo tsy nisy fanarahana, fa dia hoe omeko anareo zay tokony anareo izy ilay tompona tam-bary. Dia tonga koa reto niditra tamin'ny 3 dia 5,000 ariary koa nomeny azy. Tonga koa reto niditra tamin'ny 5 dia 5,000 ariary koa nomeny azy. Dia tonga reto tamin'ny 9 zay ny fanarahana hoe 5,000 ariary ny karamany, dia nomena azy ny karamany hoe 5,000 ariary no fanarahana. Dia ireto niditra tamin'ny 9 reto nahita an'ilay tompona tam-bary, satria zareo reo no nandray vola farany. Dia hitany teo ilay tompona tam-bary nahita an'ilay olona niditra tamin'ny 5 zay niasa adiny iray fotsiny nandray 5,000 ariary koa tahaka an'izy ireo. Dia izy reto zany talohany andraisany an'ity karamany 5,000 ariary ity, dia nieritreritra hoe tsika kosa nanomboka tamin'ny 9 niasa teo ka hatramin'ny 9 mety mba ambonin'ireny kosa zany ny tsika. Ko reny ara ve adiny iray fotsiny niasa teo nandray 5,000 ve dia tsika ve adiny 5 zany, tsy haiko kajikajitsika hoe adiny 10 ve zany sa adiny 5. Anjarantsika mikajikajy dia mikajikajy hoe
raha adin'ray zany retony ny asa 5,00 ny azony dia mba mety ny kajikajy teo zany izy hoe amin'ny 8, amin'ny 7, amin'ny 10, amin'ny 11, amin'ny 12, amin'ny 1, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 4, amin'ny 5 adiny 7 zany. Dia nieritreritra ny ray be dehibe izy reto. Adino ilay fanarahana, adino hoe nareo nge ny karamainy, karama ny fanarahana taminareo. Rehefa tonga teo amin'ny fotoanany amin'izay izy reto 5,00 no niraisiny. Dia nanomboka mononmonina izy. Dia nanomboka mononmonina izy teo. Hoe fa ahoana kosa? Tsy rariny. Retsy viadiny ray fotsiny ny asa. Dia omenao 5,00. Nefa zay nanomboka tamin'ny 8 maraina ny asa teo. Dia 5,00 koa no omenao anay. Fa ahoana ozy izy ilay tompona tambary? Diso ve za ozy izy raha manome 5,000 ianao? Fa 5,000 nge no fanarahako taminao e. Fa za afaka manao zay tiako atao amin'ny fananako ozy izy ilay tompo tanimbary. Dia hanome 5,000 andreo dia omeko. Fa nga anao moa fananako. Afaka manao zay tiako atao amin'ny zavatra ananako. Fa raiso ny karamanao 5,000 no fanarahantsika dia afaka mandeha ianao. Raha lasana bavy, inona moa ny lesona voaray voalohany amin'izany? Zany ilay atao hoe tsika mandeha amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Fa aza manantena hoe manao zavatra tsika dia anantena karama. Fa amin'ny fotoantsika manao asa fanompoana, manao asa fanompoana tsika ka mieritreritra ny ray tambony be arakaraka ny asa vitantsika. Zay tsika ilay karamaina. Ka rehefa mijery tsika hoe navita zavatra be dehibe tsika nefa tsy arakarak'izay ny zavatra ohatran'ny hoe ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, dia isy fimonomonomana eo amintsika ary mety hiverin-dalana mihitsy ary tsika amin'izay. Za mino hoe raha ohatra hoe tena fiainana ty zavatra ty hoe tena fiainana andavanandrotsika izao mety tsy nety hiasa tamin'io patro io tsony ireo olona monomonina ireo, fa lazainy fa hoe mety eritreretiny hoe tsy arakaraky ny asa nataontsika reny. Lazainy hoe izay zany tsarany an'ity tompona tambary ty hoe miangatra. Fa marina ilay tompona tambary. Dia tahaka izay koa zasy ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Rehefa manao zavatra zasy ianao raha lasana bavy dia matoki fa Jesosy malala zay tokony ho antsika fotsiny. Fa rehefa misy asa fanompoana mpanaoviny tompo antsika dia atao fotsiny fa izy malala zay ho asy ianao. Mety te hanome mihoatra antsika noho izay eritreretintsika mihitsy ary izy. Fa itsika ilay karamaina mihitsy ny efa ao anatintsika. Zay ilay hoe miasa amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Tsy mamariparitra be, manome latsaky ny 5,000 izy satria izay no fanarahany tamin'ilay mpanompo teo hoe omeko anareo zay hitako fa mety aminareo. Mety azony, mety misy taona nge mety azon'ilay tompona tambara nge nanome 2,000 an'ilay ny asa adiny ray. Azony atao zany rehefa satria izy tsy nisy fifanarahana mihitsy teo aminy sy ilay olona teny atambara. Fa zay fotsiny tiany atao, tiany me mitovy izy hoe aleo omeko mitovy daholo reto. Mety afaka koa izy hoe azony atao zany reto ny asa elaela dia reto omeko besabesaka, fa reto ny asa kely dia reto omeko kelikely. Fa ny zavatra tiako hatongavana raha lasana bavy dia ny toe-pon'Andriamanitra tsy azontsika kajikajiana. Andriamanitra manao zay tiany atao fa tsy azontsika hoe anao asa fanompontsika mba ho tahina. Zay le zavatra teneniko foana hoe ny fiarahana amin'ny tompo dia mandeha araka ny sitrapony fotsiny. Misy zavatra mpanaoviny tompo antsika, mbola isy tenin'Andriamanitra namafy an'izay rehefa misy zavatra mpanaoviny tompo antsika dia izao fotsiny hoe zay ataon'i Jesosy eo, fa atao fotsiny ilay zavatra mpanaoviny. Aza mamariparitra be raha manao an'ity aho zao dia tokony hahazo an'izao, raha manao an'izao dia tokony hahazo an'izao. Zay le karama zay, fa mieritreritra karama. Any karama vita zavatra be dehibe dia mieritreritra azo zavatra ngiza be koa. Fa ny zavatra mety hisy zany raha lasana bavy amin'ity fanompon'Andriamanitra ity dia izao ny zavatra mety hisy mety misy rahalahy anankiray hitanao hoe mihazakazaka be amin'ny fanompony izy.
dia iny rahalahy iny a mieritreritra nyray zavatra be koa amin'ny tompo hoe za manompo be a dia mendrika ho tahina be a. Fa mety misy olona anankiray a ao am-pony koa ny hanompo an' Jesosy fa tena miandro ny fitarihan'ny fanahy masina izy. Mety ity rahalahy anankiray ity ohatra latsinainy talata alarobia ka misy zoma sabotsy lahady tsy tapaka manompo mihitsy sady mieritreritra ny ho tahina ihany izy. Fa ty rahalahy anankiray indray a manaiky ny fitarihan'ny fanahy masina izy dia mety ohatra hoe larobia sy sabotsy ihany izy manao asa fanompoana ohatra. Kanefa jerena amin'ny fiainana ohatra samy tahin'Andriamanitra dia mety anana fijery hafahafa ty rahalahy anankiray izay manompo tsy tapaka ty hoe fa maninona ary isan'andro isan'andro manompo foana. Toa mitovy amin'ny zavatra azon'ity rahalahy tsy dia manompo ty ny zavatra azoko. Mandray zavatra toa mitovy ihany ny zavatra voarainay. Satria ahoana ilay anankiray a manaiky ny fitarihan'ny fanahy masina ary matoko ny tompony izy hoe malala izay tokony ho azy, malala izay sahaza azy, dia mipetraka mametraka ny zavatra rehetra fotsiny izy eo am-pelatana amin'ny fanahy masina hoe tario a. Fa raha vao isika mihitsy mandeha alohan'Andriamanitra hoe hanao asa fanompoana mba ho tahina, hanao an'izao mba ho tahina. Raha vao misy hetsika mihitsy izany ka eritreretantsika karama fa tsy manantena fotsiny tsika ny fahasoavan'Andriamanitra dia izao no teneniko antsika hoe mety ho hisy fimonomonomana eo amintsika amin'ny fotoana anankiray a tsy araka ny eritreretantsika ny zavatra ataon'Andriamanitra. Ka dia toe-po anankiray izay mino aho efa voarainao sahady hoe feheziko izany hoe rehefa manao zavatra ho an'ny tompo a dia maneke fotsiny a izay ataon'i Jesosy ao aorianan'izay fanomponao. Mety misy fotoana nge manompo raha lasina bava fa mbola tsy mahazo ninina tsika. Misy fotoana manompo tena tahin'Andriamanitra ianao fa ny foko sy ny fonao misy no arovy mba tsy eritreritra karama, mba tsy himonomonina tahaka an'ireto olona reto isika. Dia jerentsika hoe ohatran'ny ahoana indray ny zay zany fomba fiantson'Andriamanitra. Ny fomba fiantson'Andriamanitra zany Andriamanitra rehefa miantso atsika dia izao io a tsy jerena hoe Andriamanitra zany tsy nanome tsiny an'ireto olona reto mihitsy hoe nisy izao reto tamin'ny 5 tsy niasa teny an-tanimbary, fa ireo olona tsy niasa teny an-tanimbary vao antso tamin'ny 5 ireo tsy niteny misy ilay tompona tanimbary hoe ny olona efa niasa teny an-tanimbary nandritra ny ady firy nareo mbola mipetraka eto ihany. Tsy nanao an'izany ilay tompona tanimbary fa zao zava-dehibe amin'ilay tompona tanimbary dia izao fotsiny hoe misy miasa eny an-tanimbary. Zay misy miasa eny an-tanimbary ka niza vonona hiasa eny an-tanimbary na amin'ny firy dia afaka makeny. Fa izy tsy nisy fanomezan-tsiny mihitsy hoe nanontany fotsiny izy fa inona nataonareo eto. Tsika zany tsy afaka hamaritra mihitsy ny fomba fiantson'Andriamanitra ny olona anankiray. Aza mijery mihitsy ianao ny fiantson'Andriamanitra ny olona anankiray fa mandrasa fotsiny ianao an'ny tompo. Tsy hoe iny rano efa falasa ny hazakazaka be dia iny koa ianao hiazakazaka nefa tsy fotoanan'ny tompo akory. Dia ho diso ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika amin'izay. Ho diso ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika fa mandrasa ny fitarihan'ny fanahy masina tsika. Ity tompona tanimbary ity izay tsy iza moa zany raha mifanoharina dia tandindon'i Jesosy Kristy izy io izay miantso ny mpanompony. Zasy ianao zao mety misy olona efa niova fo efa 30 taona lasa ohatra, fa ianao vao omaly ohatra ny niova fo na vao tamin'ny herinandro na vao tamin'ny tapa-boly na vao ray volana izay. Fa Jesosy tsy mametraka mihitsy hoe raha ty fanoharana nataon'i Jesosy ity tsy mametraka mihitsy hoe izay efa niova fo ela be mahazo tambiny be dia be na ohatra izany. Fa ny zava-dehibe amin'i Jesosy fanjakany mandroso fotsiny. Zava-dehibe dia ilay tanimbary voasa dia samy mahazo izay valim-pitihany eo rehefa eo. Dia tokony ho izay ny toe-pontsika eo anatrehan'Andriamanitra. Mbola hisy toe-po hitantsika rehefa eo fa ny fomba fiantson'Andriamanitra zany raha lasina bavy tsy azontsika faritana. Tsy tsika koa mandeha amin'ny safiditsika fa ny fomba fiantson'Andriamanitra dia mandeha araka ny sitrapony izy. Mandrasa ny tompo ianao amin'izay fiantsony ianao,
aza maimaika hoe mahita raha lasy anabavy efa tena mirotoroto be amin'ny fanompoana dia iny koa ianao irotoroto. Fa Andriamanitra mahalala ny fotoana hiantsonanao araka ny sitrapony. Dia hiditra amin'izay mihitsy tsika hoe ny toe-pon'ny mpanompo ny ray. Ny mpanompo isika zany isika zanak'Andriamanitra dia mila mitoetra amin'ny fahavononana foana fa hiantso antsika ny tompo amin'ny fotoana tsy ampozintsika, ary efa manomana anao izy amin'izany asa fanompoana hiantsony anao zany. Manomana anao izy fa zao fotsiny mitoera amin'ny fahavononana. Hitanao reto amin'reto fanoharany reto izy reto dia ny andro fotsiny izy reto hoe iza ny olona hiantso antsika. Zareo zany tsy hoe nipetraka ny tsotsotra tany an-tranony tany izy fa tsisy atao izy dia natory fotsiny tao, fa nitoetra tamin'ny fahavononana ary zareo. Na dia efa tamin'ny 5 ara ilay tompona tambary vao nandeha, ry zareo nijanona teny antsampanandanina foana hoe loantsika hiandry eto foana fa hisy anakaramy-tsika, hisy ampiasantsika foana eto, hisy ampiasantsika eto, ny andro vonona foana ry zareo fa tsy hoe tonga ny tamin'ny 5 dia tsy hisy olona tsony zany, tsy hisy olona fa ndao dia na hoe tsisy anome asantsika misy eto fa ndao hitsotsotra, ndao hanala azy, ndao hanao an'izao. Dia tahak'izay koa zasy ianao mitoera amin'ny fahavononana foana. Eo amin'ny 7 eo amin'ny 7 amin'ilay Matteo 20 teo dia izao ny tenin'Andriamanitra hoe ary nivoaka tamin'ny ora 7 izy, ilay tompona tambary zany, ilay tompona tamboloboka izy raha ato amin'ity soratra masina ity. Nivoaka tamin'ny ora 7 izy dia nahita ny sasany mitoetra foana tany an-tsena. Hitanao mitoetra miandry fotsiny tsika raha lasa anabavy hoe roviana ny tompontsika no aniraka atsika, fa tsy isika mandeha aloha. Hitanao mety zavatra nisy zany raha sanatria vavy hoe zay le hoe tsy azo atao mandeha alohan'Andriamanitra, tsy azo atao mandeha alohan'Andriamanitra. Raha ohatra zany reto olona reto ohatra hoe itsy misy tambary ozy izy ry zareo, dao tsika ndeha asa eny an-tambary eny, tsy nahazo alalina avy amin'ilay tompona tambary akory hoe tsisy ataontsika ry zalahy fa ndao eny an-tambary ary itsy misy tambary itsy dia toa dia hiasa eny. Fa ny zava-doza mety ozy indray ny tompona tambary fa iza naniraka nareo hiasa eto amin'ny tambariko, ga zany nanome alalina nareo hiasa eto. Dia izay misy ny zava-doza amin'ity asa fanompony ity. Ndrao sanatria mbola tsy naniraka antsika ny tompo nefa tsika efa nandeha aloha. Inona moa ny tandindo ny tambary eto dia izao ny vahoaka an'Andriamanitra, ny ondrin'Andriamanitra, ny tena asa fanompoana hiantson'Andriamanitra dia ho fampandrosoana ny olona. Ka iny tsika mbola tsy niantso akory ny tompo hoe ndana ho pasteur ianao, ndao ianao atsoka ho pasteur ho mpiandro ny ondriko, nandana ianao atsoka ho mpitory filazantsara, fa isika nandeha aloha dia anao zavatra hivily amin'ny lalan'Andriamanitra tsika amin'izay fotoana izay. Hitanao Mosesy tena ohatr'izay mihitsy Mosesy tamin'ny 100 taonany tena nangetaheta hanompo an'Andriamanitra izy, te hanafaka ny zanak'Israely izy. Dia izao ny zavatra nataony, tena nandeha talohan'ny fotoana an'Andriamanitra izy, fa nahafaty olona izy tamin'izay, nahafaty Egiptiana anankiray izy. Dia izao ny zavatra nitranga, lasa nandositra izy. Tao am-pony ilay hetaheta hanompo an'Andriamanitra, fa izao tsy nahandro ny fotoana an'Andriamanitra izy, fa nandeha tamin'ny kafanampo be, tsy tanaty fahalalana, tsy tamin'ny antson'Andriamanitra. Fa no famindram-pony tompo tamin'ny 20 taonany dia eo zay vao tena fotoana an'Andriamanitra amin'izay. Natsony Jesosy izy, natsony Jehovandriamanitra ray izy, ndany ianao irahako hanafaka ny oloko, hanafaka ny zanak'Israely eo an-tanan'ny Egiptiana. Io zay fotoana an'Andriamanitra ho azy. Teo izy zay vao nirahana. Ka za mino fa Mosesy zany tamin'io tena hoe tao anaty fahavononana foana izy. Dia tahak'izay koa zasy ianao lasa nabavy amin'ny fiarahana amin'i Jesosy, tsy ilay mihazakazaka be zavatra be fa izao ilay tsika mandeha araka ny fotoana an'Andriamanitra. Zasy ianao mandeha amin'ny fotoana an'Andriamanitra, fa ny zavatra takiana amiko sy aminao fotsiny dia aoka tsika ho vonona, fa ho avy ny fotoana hiantson'Andriamanitra anao amin'ny asa fanompoana izay efa tiany hanendrenanao.
Zay ny toe-po zay tena nanana ny reto olona zay natsoina hiasa tena tambary reto. Eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 eo izy dia mbola manamafy an'izany hoe ary rehefa tokony tamin'ny ora 2:20 dia nivoaka izy ka nahita ny sasany mitoetra eo. Hitanao mitoetra eo foana, miandro irahana. Zany hoe misy fahavononana, maharitra hoe ho avy ny fotoana iantsony tompo anahy anao ny asa fanompony aho. Miandry tsika. Za zao raha lasa nabavy tena isan'ny ainan'izany hoe miandry. Nisy fotoana tena efa niazakazaka tahaka amin'ny Mosesy nandeha talohan'ny fotoana. Fa tsy nisy fahavokarana mihitsy tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria nahoana tsy tamin'ny fotoanan'ny tompo. Nisy zavatra simbara. Nanimba ny filazantsara ara tamin'izany satria nahoana tsy tamin'ny fotoanan'Andriamanitra. Fa tena rehefa nisokafan'ny fanahy masina masom-panahy hoe mila mahandro ny fanahy masina, mahandro ny fotoanan'Andriamanitra dia niandry. Mitoetra vonona fa tsy hoe koa hoe rehefa tsy netiny tamin'ny voalohany dia hoe za tsy hanompo an'Andriamanitra intsony, tsy zay. Fa mandray lesona tsika dia manomboka mitoetra amin'ny fahavonona amin'izay hoe ho avy ny fotoanan'ny tompo, ho irahan'ny tompo tsika amin'izay asa fanompona tiany hanendrena tsika araka ny sitrapony, fa tsy araka ny sitrapoko sy ny sitraponao ia. Izy malala ny toerana mety amintsika ao amin'ny fanjakana. Dia zay ny toe-po voalohany zany mila nanantsika hoe mila mitoetra ao amin'ny fahavonona foana tsika fa ho avy ny fotoana hanirahan Jesosy atsika amin'ny asa fanompona. Fa mahandrasa aoka ho vonona, mivonona foana, mitoera amin'ny fahamasinana foana, mandehana ny antso iombonana azadiny foana, azony foana ny antso iombonana dia mifiainana mandrakizay. Na efa miantso ny tompo na mbola tsy miantso amin'ny asa fanompona Jesosy dia azony foana ny fiainam-pahamasinana, azony foana ny tenin'Andriamanitra, ny teny fikasana, tomboa ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra, meteza ho amboary ny fanahy masina. Mandra-pahatonga n'izany fotoana endrika fahavononana daholo zany. Endrika fahavononana daholo zany zavatra tenenitsika zany, ny fiazonantsika n'ilay antso iombonana dia ny fiainana mandrakizay dia efa endrika fahavononana zany. Dia hiditra tsika manaraka hoe inona koa ny toe-po raha tsara ananantsika mpanompon'Andriamanitra dia izao. Tsika dia tokony tsy mamaritra zany hoe mpanompo tsy mamaritra izay tokony ho azy. Tsy anjarantsika zany mamaritra izay Jesosy atsika manoloana ny asa fanompona vitatsika. Tsy anjarantsika mamaritra azy fa matoky azy fotsiny, matoky amin'ny tompo fotsiny tsika hoe mpamaly soa fotsiny izy zay tiany atao eo. Manome izy bon, raha mbola tsy manome izy dia isaorana azy zany. Fa zay mpanompo. Mpanompo tsy mamaritra izay tokony ho azy fa matoky ny tompony. Matoky an Jesosy ianao fa Jesosy malala izay tokony anao. Eo amin'ny 2:4 ny hitantsika an'izay. Ozy ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny 2:4 hoe ka hoy izy taminy, ozy ilay tompona tanimbary zany hoe mandehana koa ianareo hankany amin'ny tamboloboka fa izay ankeviny marina dia omeko anareo ka dia lasa ireny. Teto zany ny teny ilay tompona tamboloboka hoe ilay tompona tambary na tamboloboka azosika Maria anaovana fanoharana daholo zany hoe ndana mandeha miasa eny tambary nareo dia omeko anareo fotsiny zay ankeviny marina tiako omena anareo. Dia zao reto olona reto tsy namariparitra be tokony ho zao kosa no omena anay, zay ve manomboka zao miasa dia ka hatramin'izao dia tsy tokony mba omena an'izao. Fa zao tsy nisy ady hevitra fa tonga dia ozy ny tenin'Andriamanitra hoe ka dia lasa ireny. Dia tahak'izay koa zasy ianao. Jesosy malala izay tokony ho asy ianao. Aza mamariparitra hoe tokony ho zao zany nataon'i Jesosy amiko, na tokony ho zao zany ny fitahiana tokony homeny Jehovah Andriamanitra na satria ianao n'ity zavatra ity. Raha hoentin'Andriamanitra amin'ny asa fanompona ary ianao, ho avy ny fotoana hanompo an'Andriamanitra ianao. Mety ho atao pasteur ianao, mety tsy fantatro izay mety asa fanompona iantsony tompo anao. Dia izao aza tonga dia mamariparitra zavatra lehibe hoe tokony hahazo an'izao aho zany satria manao an'izao. Tokony zao zany no fitahian'Andriamanitra ho azoko satria manompo an'Andriamanitra tahak'izao. Fa zao Jesosy malala izay heviny marina tokony omena ay sy anao.
fampizarako aminao amin'izao asa fanompoana ataoko soa. Fahasoavako tompoko matoky izao ary tena fantako hoe fahasoavana izy tena za tena matoky ny tompo fotsiny hoe zao tena tsy mieritreritra mamariparitra zavatra be hoe tokony azo an'izao aza satria manao an'izao na tokony fa za dia hoe manompo fotsiny aho na tsy ny tompo hanompo azy dia manompo fotsiny aho manompo fotsiny fa izy malala izay heviny heverina ana rehefa eo izy malala izay ataony eo tena apetrako amin'ny zato isan-jato fotsiny izay ataonao eo Jesosy fa za inona moa zavatra mbola hitady karama amin'ny Jesosy ihany ve za nefa ny ainy nefa ny atolony ho ato eo ambony hazo fijaliana inona moa mbola tsy mendrika hitady karama amin'ntsony aho tsy mendrika hitaky zavatra amin'ntsony fefa izy nanome talohako dia ny ainy mihitsy ny nalasany teo ambony hazo fijaliana ho famonjena ka inona moa mbola zavatra ho angatahako mihoatra an'izany raha lasana bavy fiainana mandrakizay nefa nomano ahy dia inona moa mbola zavatra eritreretiko mbola ho ilaina be akoatr'izany fa dia matoky azy fotsiny aho hoe manao ny asa fanompoana aho dia izao dia izay ataony eo akoatran'izay efa nomeny akoatran'ny ainy teo ambony hazo fijaliana za ve tsy efa karama tsy haiko tsony inona mbola azo lazaina karama tsony hoe zany ny ainy Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany fa tena hoe efa izy ny nanome taloha ny ainy nefa ny atolony ho ahy dia raha manao ny asany ahy dia tsy eritreritra karama be intsony aho hoe tsy maintsy anao fa tsy ampafiry ny zavatra nataon'i Jesosy tamiko ny zavatra mety ho fanompoana ho ataoko fa dia matoky azy fotsiny aho hoe izy malala izay tokony atao amiko ka dia izay koa ny zavatra hifampizarako aminao za sy ianao raha lasana bavy tsy mendrika hitaky zavatra amin'Andriamanitra zany intsony fa dia izay ataon'Andriamanitra eo fotsiny dia isaory fa Andriamanitra efa nanao taloha antsika izy nefa nity antsika taloha izy ny tenin'Andriamanitra izy nefa nifidy antsika taloha Jesosy nefa maty taloha teo ambony hazo fijaliana mbola tsy nisy resaka karama mbola tsy nisy resaka asa fanompoana fa Jesosy efa naneho fitiavana meloha ka dia mbola hitaky inona indray ary tsika fa dia hoe manompo ny tompo amin'ny fitiavana manompo an' Jesosy tsy mieritreritra tambiny hoe ahoana tsy maintsy tahina fa raha takatritsika ny alafo vidin'ny ainy Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana maty no fahotako sy ny fahotahanao teo ambony hazo fijaliana sy ny fiainana mandrakizay izay efa noman'ny aso anao tsy eritreritra karama be izany intsony tsika fa tena hoe manompo amin'ny fitiavana ka na manao ny tompo na tsy manao ny tompo efa nanao taloha izy averiko tsara efa nanao Jesosy dia ny ainy natolony aso anao teo ambony hazo fijaliana efa vitany azy fa miaina amin'ny fahasoavantsika sisa raha manome mihoatra ny ainy izy dia isaorantsika azy zany tahiny ianao dia isaorantsika azy zany tsy tahiny koa ianao fa dia hoe miaina amin'ny sahazy eny ianao efa fitahian'Andriamanitra zany ny fiainanao amin'ny sahazy efa fitahian'Andriamanitra ny fahavelomanao dia efa fitahian'Andriamanitra zany ka isika zany tena mipetraka misy amin'ilay toe-po hoe tsy mamariparitra izay tokony ho antsika fa matoky an' Jesosy fotsiny tsika hoe mpamaly soa fotsiny izy izay ataony eo dia izay ny zavatra toe-po anankiray tsara ananantsika amin'izao fiarahana amin'i Jesosy izao ary indrindra itsika maky tenin'Andriamanitra iray eo koa ao amin'ny Lioka toko 7:10 Lioka toko 7:10 any andiny 7 ka hatramin'ny 10 Lioka toko 7:10 any andiny 7 ka hatramin'ny 10 Lioka 17 7-10 rehefa hita dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy ary iza moa aminareo no manana mpanompo miasa tany na miambondry ka raha tonga avy tany an-tsaha ilay mpanompo dia anao aminy hoe avifaingana ka mipetraha ihinana fa tsy laza aminy kosa hoe va izy manamboara izay sakafoko ary misikina ka manompo hoe ambara-pihinako sy isotroko fa rehefa vita izany dia vao mahazo minina sy misotro ianao moa misaotra izany mpanompo izany va izy satria nataony izay nandidiana dia tahaka izany koa ianareo rehefa vitanareo izay rehetra nandidinanareo dia ataovy hoe mpanompo tsy mahasoa izay ny tokony ho nataonay ihany no efa nataonay
teto izany Jesosy dia nanao fanoharana koa hoe izy amintsika moa raha manana hoe mpanompo tsika, raha izasy ianao zao ohatra hoe misy mpanompo eo mpanompo dia avy any an-tsaha izy dia misy zavatra nirahantsika anazy hoe ndana mba ataovy aloha le zao dia ndana mba ataovy aloha le zao. Zay mampanompo ny mpanompo irahan'ny tompony. Ndana aloha mba mividy zavatra kely any an-tsena vetivety, ndana aloha zavatra ohatr'izao zao sy ny karazany, irahany eo izy. Dia iny mpanompo iny ve hiandry fisaorana amin'ny tompony fa tsy hoe efa izay mihitsy ny mampanompo azy. Mendrika izy irahan'ny tompony. Tsy eritreritra be izy hoe satria nirahan'ity tompoko ty andeha hividy zavatra ry an-tsena riveve dia tsy maintsy omeny an'izao azy zao rehefa eo. Fa manaiky fotsiny izy hoe nirahan'ny tompony izy dia mandeha izy. Tsy miandry fisaorana akory ary izy. Fa tena zay ny toerana hoe mpanompo izy dia manao izay araka aniran'ny tompony azy. Dia tahak'izay koa tsika eo anatrehan'i Jesosy. Eo amin'ny 10 izy dia niteny hoe dia tahaka izany koa ianareo rehefa vitanareo izay rehetra nandidiana anareo dia ataovy hoe mpanompo tsy mahasoa izahay, ny tokony nataonay ihany no efa nataonay. Hitanao izay le toe-po eo anatrehan'i Jesosy. Aza manantena valiny fa zavatra efa tokony nataontsika ihany no nataontsika. Rehefa vitantsika nandidiany Jesosy atsika hoe zao ny asa fanompoana, zao ny asa fanomponao dia aza miandry esory ao am-po misy ilay miandry hoe hotahina, esory ao misy hoe satria navitan'izao dia tokony ataon'i Jesosy an'izao. Fa mpanompo tsy mahasoa izahay, ny tokony nataonay ihany no efa nataonay. Zay mampanompo atsika izay. Zany hoe manitsy ny toe-pontsika mihitsy Jesosy eto amin'ny asa fanompoana raha hiditra ho avy ny fotoana hidiry antsika amin'ny asa fanompoana dia tena zay ny toe-po hitondrana ny asa fanompoana. Ninona vitanao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, na nanoana be ny asan'Andriamanitra ianao, nanao vola be mihitsy ianao, dia aza mieritreritra ianao hoe nanome 10 millions tao am-piangonana ianao dia tokony omen'Andriamanitra 50 millions zany ianao, na omen'Andriamanitra 100 millions satria nanome 10% ianao. Hoe nandray karama ianao, nandray 5 millions ianao dia nanome ianao 500 000 tao am-piangonana dia mieritreritra ianao hoe nanome ny 10 dia tokony omen'Andriamanitra zany. Zany efa toe-pona olona miandry karama zany. Fa miandry karama zany. Fa tsika ninona mety manao mihoatra ny 10% ianao ao am-piangonana. Rehefa zay ny tarihan'ny fanahy masina anao. Mety 25% amin'ny karamanao mihitsy ary anaovanao ny asan'Andriamanitra, fa na manao 25% amin'ny karamanao ary ianao dia izao fotsiny ataovy ampitiavana iny. Fa aza miandry valiny amin'ny tompo fa tsy mahavidy ny rahan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana iny 25% amin'ny karamanao iny. Fa raha ny hain'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ngera lasa nabavy ny asainy alohantsika vola tsy voavidy. Tsy voavidy ny vola makarentsika ny rahan'i Jesosy latsaka teo ambony hazo fijaliana. Tsy voavidy. Na 200% amin'ny karamantsika ary, na 500% amin'ny karamantsika ary. No atobakantsika amin'ny asan'Andriamanitra tsy aloha mividy ny rahan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany. Ka aza mieritreritra mihitsika hoe manao an'izao dia hotahina, manao an'izao dia hotahina. Fa ny fitahiana Jesosy misy nefa nanao melohantsika. Fitahiana lehibe zany andova fiainana mandrakizay zany. Fitahiana lehibe zany hoe afaka teo am-pelantanan'ny Satana ho ao amin'ny fanjakany mazava zany. Efa vita ny fitahianantsika fa miaina amin'ny fahasoavantsika sisa raha lasa nabavy. Ka ninona zavatra ataontsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia ataovy ampitiavana. Aza manantena valiny. Zay tarihan'ny fanahy masina anao tena ataovy ampitiavana fa Jesosy efa nanao betsaka talohanao. Zavatra efa maharitra mandrakizay, zavatra efa nataon'ny tompo tamiko sy taminao. Ka dia mipetraka isika hoe mpanompo tsy mahasoa izahay. Ny tokony nataonay ihany no efa nataonay. Zay ny toe-pon'ny mpanompon'Andriamanitra raha lasa nabavy. Mila manana an'izany toe-po zany tsika rehefa hanompo an'Andriamanitra. Fa tsy ilay toe-po foana hoe tena averiko tsindriako foana hoe hanao an'izao mba hotahiana. Hanao asa soa mba hotahian'Andriamanitra. Hanao asa fanompoana mba hotahian'Andriamanitra. Hanao dimy mba hotahian'Andriamanitra. Tsy izay intsony ny takian'Andriamanitra amin'ny toe-pontsika. Tsy tokony ho izay intsony ny toe-pon'ny kristianina. Ny zanak'Israely no miaina tamin'izany satria ambany lalàna. Ny zanak'Israely no miaina tamin'izany.
mitandrina lalàna dia izay ny hitahiana azy. Fa itsika indray dia tena efa Andriamanitra mihitsy nanao meloa tamin'ny alalan'i Jesosy, efa nitaha Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy. Dia ny anjarantsika mandeha amin'ny fitiavana dia matoky ny tompontsika ny amin'izay zavatra ataony antsika eo. Jesosy raha lasana bavy malala izay sahaza ho asy ianao, matokehany Jesosy ianao. Fa izay zavatra rehetra ataonao fotsiny dia mataovy amin'ny fitiavana. Tena tsy niriko foana izay, mety matetitetika amin'ny verina izay hoe tena ataovy amin'ny fitiavana fotsiny. Raha manome zavatra mahantra ianao, manao asa fiantrany ianao dia aza mieritreritra hoe valim-pity amin'iny olona iny, na mieritreritra valim-pity avy amin'Andriamanitra loatra, fa tena hoe efa navita mihoatra lavitra ny nataonao Jesosy. Fa tsy mendrika hitahaka ninina any akory ary tsika, fa dia matoky azy fotsiny tsika ny amin'izay zavatra omeny antsika eo. Izay ny amin'ny hoe mpanompo tsy mamatra izay tokony ho azy, fa matoky ny tompony fotsiny. Matoky an Jesosy fotsiny amin'izay zavatra ataony io, fa tsy anjarantsika izany mamariparitra izay ho ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, fa izy malala izay mahasoa antsika. Izaho manana hevitra hiverina anareo, hevitra hahatonga fiadanana, fa tsy loza ozy ny tenin'Andriamanitra. Dia inona indray no jerentsika manaraka indray dia hoe jerentsika indray no hoe mpanompo mifanompo. Eto indray zany tsika ohatra ny ahoana indray ny toe-pontsika samy mpanompon'Andriamanitra, ny amin'ny fifandraisantsika samy mpanompo zany no jerentsika eto indray. Ohatra ny ahoana ny tokony toe-po hifampitondrantsika ao amin'ny sehatra fanompoana. Dia andao tsika ndeha maka tenin'Andriamanitra ao Matio toko 20 ny 15 ka hatramin'ny 20. Matio toko 20 ny 15 ka hatramin'ny 20. Matio 20 25 à 28. Rehefa hita dia ndaovaka itsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Jesosy miantso azy ankeo aminy ka nanao hoe, fantatrareo fa ny andrinan'ny jetilisa mampanompo azy tokoa, ary ny lehibeny manapaka azy fatratra. Fa tsy mba ho toy izany aminareo, fa izay teo lehibe aminareo dia ho mpanompo anareo, ary izay teo ambony indrindra aminareo dia ho mpanompo anareo. Fa tahaka izany ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoana, fa mba hanompo ka hanolotra ny ainy ho avitra isolo ny maro. Teto amin'ny andinin-tsoratra masina ity dia isy zanak' Zebedio mpianatra Jesosy roa lahy izy ireo dia nangataka somary hafa kely ny fangatan'izy mirahalahy reto hoe mba omeo seza fiandrianana eo akaikinao zay Jesosy any amin'ny fanjakanao. Zany hoe nangataka toerana ambony, nangataka toerana ambony tahaka ny ohatry ny mitady voninahitra zany. Dia nananatra Jesosy teto hoe ho antsika za himpanompon'Andriamanitra zany dia izao ny zavatra tena tian Jesosy. Izao ny zavatra tena fampizaran'i Jesosy teto hoe ny andrinan'izao tontolo izao izy ny andrinan'ny jetilisa dia mampanompo azy tokoa, ary ny lehibe ny manapaka azy fatratra. Hitanao ny lehibe ny ohatry ny hoe ny directeur eto amin'izao tontolo izao, ny tompona société sy ny rehetrarehetra, ny hoe ny lohany amin'ny ao amin'ny société anankiray na amin'ny fikambanana anankiray, tena maneho mihitsy izy hoe izy ny lohany ao, tena aseho mihitsy zany fahefana zany hoe zany lehibe ato, nareo manompo aho, za tompona, nareo manompo. Fa tsy mba toy izany eo aminareo izy Jesosy, fa izay teo lehibe aminareo dia ho mpanompo anareo, ary izay teo ho ambony indrindra aminareo dia ho mpanompo nareo. Fa tahaka izany ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoana, fa mba hanompo ka hanolotra ny ainy ho avitra isolo maro. Lasana bavitsika mila tena manana ny toe-pon'i Jesosy mihitsy. Jesosy tonga hanolotra ny ainy fa tsy tonga hitady izay tombotsoany, fa tena tombotsoako sy tombotsoanao no nitadiavin'i Jesosy tetỳ ambony tany dia mifamonjena antsika sy ianao. Azon'i Jesosy atao ny tsotsotra tao an-danitra tao amin'ny toeram-boninahiny, efa nilamina izy tao. Fa zao Jesosy raha nidina teto tany dia mba ho asy ho anao. Dia tena izay koa ny toe-po tian'i Jesosy hiampita amiko sy aminao.
tsy ny ampanompo ny rahalahintsika. Amin'izao tena ifampizarako aminao, misy pasteur tena maneho mihitsy hoe izy ny lehibe eo amin'ny fiangonana, dia ny fiangonana feheziny tena hoe pasteur tsy tena mipetraka mihitsy izy hoe manam-pahefana, tsy refesy mandidy, autoritaire ozy ilay fiteny. Na dia misy zavatra tsy mety ara dia tsy maintsy izay. Hitanao tena hoe mampanompo ny olona, ary tena tsy maintsy arana izay tenenina. Raha vao mba manan-kevitra ianao mety tsy mitovy hevitra amin'ilay pasteur dia lazaina fa mpanohatra ianao. Raha sendra misy zavatra tsy mifanaraka loatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra tenenina hoe zavatra fitarihany, dia tonga dia izay ny hitsarananao hoe mpanohatra ianao. Fa Andriamanitra mahalala ny ao am-poko sy ao am-ponao hoe mpanohatra zasy ianao sa tsy mpanohatra. Mety misy tokoa endrika fanoherina izay tsy tokony hananantsika izany. Fa misy fotoana kosa Andriamanitra mila ekena ozy ny ten'Andriamanitra noho ny olona. Ka raha ohatra kosa moa ve ny zavatra ataon'ilay pasteur efa tsy mifanaraka amin'ny lalan'Andriamanitra ve? Tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ve? Dia ahoana moa mbola narana azy? Tsy io no mahato antsika teo ambony hazo fijaliana. Fa tena misy izany. Tena misy izany hoe mpitondra fivavahana tena maneho ny fahefany mihitsy hoe izany lehibe ato amin'ity fiangonana ity, ministerako ity. Tsy misy mananjo ato fa za ihany. Ary misy ary raha lasana bavy tena mahavita mihitsy hoe miteny mihitsy hoe izay miala ato amin'ity fiangonana ity dia very a. Tena misy mpanompon'Andriamanitra milaza ny tena no mpanompon'Andriamanitra, fa tena misy mahavita miteny an'izany mihitsy hoe niza miala ato amin'ity fiangonako ity dia tsy ho tafavoaka amin'ny fiainana izy. Niza miala ato amin'ity fiangonana ity dia tsy handova amin'ny fiainana mandrakizay izy. Niza miala ato amin'ity fiangonana ity dia ho very any amin'ny elo izy raha lasy anabavy. Izao fotsiny teneniko anao, tsy pasteur ny tomponao fa Jesosy ny tomponao. Rehefa azonao antoka tsara fa mariny eo anatrehan'Andriamanitra ny lalina izoranao, aza mijery ny autoritaire-na pasteur zany ianao. Fa ny autorité an' Jesosy jerena. Jesosy ny tomponao, Jesosy ny mpiandry anao. Fa ho tsaraina amin'ny asany izy ny amin'izay zavatra ataony. Fa aza mitoetra koa ianao amin'ny fitsaratsarana, fa rehefa asain'i Jesosy miala ao amin'io fiangonana io ianao dia mialahy. Raha ohatra ianao mbola hajanon'i Jesosy eo fa mbola tia misy zavatra ho hitanao, misy fotoana koa Jesosy tena mampianatra antsika. Mety ho entiny amin'izany toeran'izany mihitsy ianao mba ahitana hoe izao ny zava-misy amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Mila hitsy raha ho antsoin'i Jesosy ianao amin'ny asa fanompoana manaraka dia hitanao hoe misy zavatra tsy mety izany tokony ho amboarina. Mety zavatra asehon'ny tompo daholo izany. Fa rehefa miteny aminao ny tompo hoe resy lahatra ianao, fa tena mila miala amin'ity toerana ity fa tsy araka amin'ny fitarihan'ny tompo intsony izao zavatra izao dia mialahy. Fa hanimba amin'ny fiainam-panahinao ianao raha ohatra ka fa tsapanao fanahy masina fa mitondra anao hiala hisitaka dia ianao mbola miziriziry eo matahotra an'ilay hoe sao dia tsy hiarina intsony ny fiainako raha miala ato fa Jesosy ny mampiarina ny fiainanao fa tsy ny pasteur. Jesosy ny malala ny makasika anao fa tsy ny olona izay hoe pasteur izay ao amin'ilay fiangonana, fa Jesosy ny mahato anao teo ambony hazo fijaliana. Ka dia tsika natao hifanompo ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy nisy mihitsy hoe za zao tsy hipetraka mihitsy hoe natao ho tompoinao, ary ianao koa tsy napetraka hoe natao ho tompoiko, fa samy mpanompo isika. Za mpanompon'i Kristy, ianao mpanompon'i Kristy, fa tsy hoe ianao mpanompon'ny nirina, fa samy mpanompontsika eo anatrehan'i Jesosy, samy ho tsaraina arak'izay asa vitantsika. Fa mila mahay mifampitondra amin'ny fankatiavana ao anaty fahamasinana fotsiny tsika. Mila ao anaty fifanetretena foana. Za mametraka anao amboniko tahaka ny ohatry ny hoe ianao tena metry mihitsy eo anatrehanao, ianao kosa petraka amin'ny fanetretena eo anatrehako amin'izany zavatra rehetra izany. Dia samy mijery an'i Jesosy tsika. Jesosy ny tompontsika.
za tsy afaka metra anao amin'ny asa fanompoana zay anirahany Jesosy ianao misy, ary ianao koa tsy afaka metra anah amin'ny asa fanompoana zay anirahany Jesosy anah, fa izy ny tompoko dia izy koa ny tomponao. Raha Jesosy ve maniraka anao endaninao mitory filazantsara any amin'ny province ohatra, dia za ve dia ametra anao hoe tsy mahazo makany amin'ny province ianao rahalahy fa tsy maintsy eto Antananarivo ianao mitory filazantsara? Dia ahoana moa zany? Iza zany no arahanao, ny tomponao sa za? Hitanao, ohatr'izay le izy. Misy fotoana zany ny pasteur lasa mipetraka amin'ny toeran'i Jesosy, fa tsy mipetraka intsony izy amin'ny toerana mampanompo azy. Lasa izy ny solo fanahy masina eo amin'ilay olona. Lasa izy ny solo fanahy masina migida ny zavatra rehetra eo amin'ilay olona, dia takona ny fitarihan'ny fanahy masina amin'izay fotoan'izay. Fa za sy ianao raha lasina bavy amin'izao andro faran'izao izy rehefa nilatsahan'ny fanahy masina ny apôstôly tao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa, dia ozy ny tenin'Andriamanitra tany hoe amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Hitanao, rehefa niditra tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra za sy ianao, dia izao notsarovy manana ny fanahy masina daholo ny rehetrarehetra. Za nomena ny fanahy masina, ianao nomena ny fanahy masina, ny pasteur nomena ny fanahy masina. Dia izao ny zava-misy raha vao iny foa antsika manaiky miondrika foana ny fitarihan'ny olona, dia tsy mitarika antsika mihitsy ny fanahy masina. Zay ny zavatra mba hifampizarako aminao zay. Amin'ny fotoana za sy ianao manompo olona, manompo pasteur, dia tsy hitarika anao mihitsy ny fanahy masina. Fa amin'ny fotoantsika tena hoe mamela malalaka amin'ny fanahy masina hitarika ny zavatra rehetra, dia hanomboka hiratra ny masom-panahinao, dia hitarika anao amin'ny zavatra be dia be fanahy masina. Mihoatra lavitra amin'ny zavatra nampanaoviny io pasteur io anao ny zavatra nampanaoviny fanahy masina anao mba amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Raha mandinika tsara antsika ny tantara ao amin'ny asan'ny apôstôly ao, tena tsy nisy mifampibaikobaiko zany ireo apôstôly ireo. Fa zany Filipo zany raha nandeha nitory teny tany Samaria izy, dia izao ny zava-nisy. Tsy ry Petera sy Jaona no naniraka azy tany, fa tena fanahy masina nitarika azy hoe mandehany itsy amin'ity sarety itsy, misy olona asehoko anao eo. Ary Filipo koa, Filipo tsy pasteur. Isan'ny zavatra tena hifampizarako aminao koa ty amin'izao zao ohatra, tsy mahazo mampanao batisa olona zany raha tsy pasteur. Zany ny fampianarana tena be dia be amin'izao. Raha vao ohatra ianao manao batisa olona anankiray nefa tsy pasteur, dia lazaina fa mpanohatra ianao zay. Fa Filipo angera lasina bavaka evangelista fa tsy pasteur. Ary tsy ninaka ny raha fanahy masina fotsiny izy tao Samaria. Tao Samaria izy dia mibebaka ny olona tao nandray ny filazantsara, dia i Filipo no nampanao pasteur azy, fa tsy niteny mihitsy Filipo hoe za tsy pasteur fa tsy mahazo manao batisa nareo fa aleo aloha hiandry andry Petera sy ry Jaona. Filipo nanao inona izy teo, nibatisa andry zareo teo. Ary tahak'izay koa ilay tandapa Etiopiana. Jereo tsara, Filipo tsy pasteur, tsy nijanona tao Samaria izy ka hoe nitandrina ny olona tao, fa avy nitory teny izy. Dia nabebaka ny olona, nandray an'i Jesosy, nandray ny filazantsara, dia natao mibatisa. Dia izy tsy nanangana fiangonana hoe sianina, fa lasa izy nanohy ny lalana. Ny pasteur manko dia hoe mpitandrina fiangonana anankiray, fa Filipo tsy nitandrina fiangonana tao, fa lasa izy nandeha dia niona indray tamin'ilay Etiopiana. Dia izy koa mbola nanao batisan'io Etiopiana io. Izy koa mbola nanao batisan'io. Ka zavatra tiako fampizarana amintsika dia izao hoe be dia be ny zavatra mivoana amin'ny zavatra ny faharitan'i Jesosy amin'ny fitarihan'ny fanahy masina. Fa tsy tokony hoe mila tena manaiky mihitsy zany tsika, manaiky mihitsy tsika izay fitarihan'ny fanahy masina, fa tsy hipetraka foana amin'ny fitarihan'ny olona. Raha nome ohatra anao koa zao Apôlôsy. I Apôlôsy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 misy an'ny tantaran'izany Apôlôsy zany. Izy dia nitory tany Efesosy izy. Tory tany Efesosy izy dia misy 12 lahy tao niova fo. Dia i Apôlôsy nanao batisan'ireo, fa zany Apôlôsy zany efa tsy manana titre, sady tsy fantatra hoe evangelista zany sa pasteur sa inona, fa zao
I Apôlôsy ny nanao batisan'ilay olona 12 tao. Vakeo ange zany tantara zany eo amin'ny apôstôly fahavalo ambin'ny folo ao izy. Fa i Paul rehefa vao ny tonga tao dia Paul ny nametra tanana n'ilay 12 nametra tanana tamin'ilay 12 Paul dia nidina amin'ny fanahy masina ilay 12 reo. Ka ny zavatra tiako tenenina zany hoe isika tena manikeo tariny fanahy masina. Isika tena natao hifanompo, hifameno amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka zay le tao amin'ny Mateo 20:5-20 ka hatramin'ny 7:20 teo hoe itsika tsy natao hoe zaho ho topoinao na ianao ho topoko fa tsika tena natao anana ny toe-pon'i Jesosy. Anana ny toe-pon'i Jesosy. Tsy misy lehibe tsika, za tsy lehibe anao, ianao tsy lehibe ako, fa Jesosy ny lehibe atsika. Jesosy ny lehibe atsika. Dia hijeritsika ny ray manaraka hoe zay zany le hoe mpanompo mifanompo. Mpanompo mifanompo. Tsy misy mametraka ny tenany ho lehibe. Tsy misy mametraka ny tenany hoe za ny lehibe anao. Fa tena hoe ray ihany ny lehibe atsika dia Jesosy. Dia hijery indray tsika hoe mpanompo miara-mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Za sy ianao miara-mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mampandroso ny tenako na mampandroso ny tenanao, fa mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Zay ny toe-po tokony anana ny mpanompo zay. Satria Andriamanitra ny antso atsika, Jesosy ny antso atsika, dia ny fanjakana mampandroso atsika fa tsy ny tenatsika. Dia ahoana ny endrik'izay fiarahana mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra zay? Dia andao tsika maka ten'Andriamanitra indray ao amin'ny Korintiana 1 toko 12. Korintiana 1 toko 12 ny 14 ka hatramin'ny 17. Korintiana 1 toko 12 Korintiana 1 toko 12 ny 14 ka hatramin'ny 17. Ato zany tsika hijery ilay hoe miara-mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra isika. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Nefa ny momba ny tena tsy iray fa maro. Ny momba ny tena tsy iray fa maro. Raha nitongotra anao hoe satria tsy tananao dia tsy mba momba ny tena, tsy mba momba ny tena, amin'izany dia tsy momba ny tena va izy. Ary raha nisofina anao hoe satria tsy maso aho dia tsy mba momba ny tena, koa amin'izany dia tsy momba ny tena va izy. Raha maso avokoa ny tena rehetra, aiza ary izay fandrenesana? Raha fandrenesana avokoa, aiza ary izay fanimboloana? Fa Andriamanitra efa nametraka izay rehetra momba ny tena samy eo amin'ny tena araka ny sitrapony. Hitanao, io zany le teneniko teo hoe Andriamanitra malala ny toerantsika eo amin'ny fanjakana. Zay le teneniko teo hoe fa Andriamanitra ozy izy efa nametraka izay rehetra momba ny tena samy eo amin'ny tena araka ny sitrapony. Ary raha izay rehetra momba ny tena ny tonga iray monja, aiza intsony izay tena? Fa maro ny momba ny tena nefa ny tena dia iray ihany. Ary ny maso tsy mahazo manao amin'ny tanana hoe tsy mila anao aho, ary ndray ny loha tsy mahazo manao amin'ny tongotra hoe tsy mila anareo aho. Fa maika ilayntsika aza ny momba ny tena izay atao hoe malemilemy kokoa noho ny sasany, ary ny momba ny tena izay ataontsika ho kely voninahitra kokoa dia tafitsika voninahitra bebe kokoa. Ary izay tsy misy haja momba ny tenantsika no ajaintsika kokoa, fa tsy mila izany ny efa misy haja raha teo amin'ny momba ny tenantsika. Fa tamin'ny nanamboaran'Andriamanitra ny tena dia izay kely voninahitra no nomeny voninahitra bebe kokoa, mba tsy hisy fisarana eo amin'ny tena fa mba hifampiahy ny momba ny tena rehetra. Ary raha mijaly ny anankiray amin'ny momba ny tena dia miara-mijaly avokoa izay rehetra momba ny tena. Fa raha omem-boninahitra kosa ny anankiray amin'ny momba ny tena dia miara-mifaly avokoa izay rehetra momba ny tena. Ary ianareo ny tenan'i Kristy ka samy momba ny tenany avokoa araka ny anjaranareo avy. Ary Andriamanitra efa nanendry ny sasany teo amin'ny fiangonana voalohany apôstôly, faharoa mpaminany, fahatelo mpampianatra, manaraka izany dia fahagagana, dia fanomezam-pahasoavana, hoenti-manasitrana, dia fanampiana, dia fitondrana, dia fiteny samy hafa tsy fantatra. Apôstôly va izy rehetra? Mpaminany va izy rehetra? Mpampianatra va izy rehetra? Manao fahagagana va izy rehetra? Manana fanomezam-pahasoavana, hoenti-manasitrana va izy rehetra? Miteny amin'ny fiteny tsy fantatra va izy rehetra?
mandika teny va izy rehetra. Raha lasana bavy miara mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Fitianiko aminao fanoharana ray izy ity. Io tenantsika io, izay nanohara ny tenin'Andriamanitra eto. Tahaka n'io tenantsika io tsika eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Misy ny napetrak'Andriamanitra ho maso, misy ny napetrak'Andriamanitra ho vava, misy ny napetraka ho orona, misy ny sofina, tanana, tongotra, rehetrarehetra izay mahakasika ny tenantsika dia mandrafitra n'ity tenantsika ity. Dia Kristy ny lohantsika. Kristy zany ny saintsika mibaiko antsika. Raha mihetsika amin'ny vavantsika dia ny saintsika manetsika azy. Dia tahaka izay tsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra mifameno ity vatantsika rehetrarehetra ity. Mifameno daholo ny asan'ireo ratsambatantsika ireo ho fampandrosoana n'ity tenantsika ity. Ohatra ny ohatra anao toa dia mazava be ohatra zany. Nisy olona niteny tamintsika hoe misy voankazo atsy. Misy voankazo atsy ambadika atsy raha ho alainao. Asan'ny sofina aloha zany nandrean'izay teny izay. Dia rehefa naheno ny sofina dia izao. Nandeha ny tongotra. Nakany amin'ilay toerana ny tenen'ilay olona. Izany hoe raha naheno ary ny sofina fa tsy nety nandeha ny tongotra dia tsy tonga any amin'ilay toerana izy. Dia rehefa nety ny tongotra nandeha ny tongotra dia rehefa tonga eo amin'ilay voankazo indray dia izao ny zava-misy. Na tonga any ary ilay tongotra fa tsisy maso ahitan'ilay voankazo dia zava-poana fotsiny. Dia eo indray miasa amin'ny maso mahita n'ilay voankazo. Dia hita ny maso ny voankazo. Hitanao misy zavatra mifampitohy miara mampandroso. Dia nahita indray ny maso. Rehefa nahita ny maso dia nahita ary ny maso fa tsy mety haka ny tanana dia zava-poana. Fa mila manaiky haka indray ilay tanana. Dia rehefa hita ny maso zany ilay izy dia nandraindray ny tanana naka n'ilay voankazo teo amin'ny tahony. Dia azon'ilay tanana ilay izy. Rehefa nandraindray ny tanana dia rehefa tsy hikombona tsy mety hihinana an'iny ny vavantsika dia zava-poana fotsiny. Azo fotsiny ilay voankazo fa zava-poana tsisy ilana anazy. Fa mila manaiky hisokatra indray ny vava dia mihinana indray ny vava. Dia tafiditra ao amin'ny vava indray ary iny fa tsy mety hitsako ny nify. Dia tsy ho voatelina mihitsy ny raisika hoe paoma zany ilay izy. Tsy ho voatelina mihitsy ilay paoma. Fa mila manaiky hitsako indray ny nifitsika. Tsako. Dia rehefa voatsako mila manaiky hitelina ny tenda. Hitanao misy zavatra mifampitohy. Rehefa manaiky hitelina ny tenda dia mila manaiky koa ny vavony andevona an'iny. Ary rehefa levon'ny vavony dia mila manaiky ny any amin'ny tsinay andray maka ny tsirokanina ho famelomana n'ity vatantsika ity. Ho famelomana n'ity vatantsika ity. Iny paoma iny zany misy tsirokanina ao anatin'iny ho famelomana n'ity vatantsika ity. Fa iny paoma iny nefa tsy azo ilay tsirokanina tao anatiny raha nisy anankiray dongo fotsiny ireo ratsambatan'ireo. Raha ny dongo fotsiny raha ohatra hoe marenina ilay olona dia efa tsy heno aloha hoe misy paoma atsy. Fa raha naheno koa ary ilay olona fa tsy mandeha ny tongotra dia tsy azo ilay paoma. Fa na nandeha koa ary ny tongotra fa tsy nahita amin'ny maso dia tsy azo ilay paoma. Fa na nahita koa ary amin'ny maso fa tsy nety naka ny tanana dia tsy azo ilay paoma. Dia ohatr'izay hatrany hatrany anjaranao manohy azy hoe nidongo ny vava dia tsy azo ilay paoma. Tsy azo ilay tsirokanina. Tsy nety nitsako ny nify dia tsy voatsako ilay izy. Fa misy zavatra mifanohy. Raha nidongo ny vavony tsy ho azo ny tsirokanina. Mety nalohantsika indray iny satria ohatra hoe mety marary ny vavony dia tsy azo ilay tsirokanina fa mandoa ilay olona. Hitanao dia ohatr'izay raha lasana bavy ty ato amin'ny fanjakan'Andriamanitra ity. Mpiara mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra zasy ianao. Miara mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Izay no ozy ny tenin'Andriamanitra eto hoe nefa ny momba ny tena ozy izy tsy iray fa maro. Raha ny tongotra anao hoe satria tsy tananao dia tsy mba momba ny tena. Amin'izany dia tsy momba ny tena va izy. Ary raha ny sofina anao hoe satria tsy maso dia tsy mba momba ny tena. Ko amin'izany dia tsy momba ny tena va izy. Eo zany raha hoe
eo amin'ny andiny fafito ambiny folo raha maso avokoa ny tena rehetra. Eo aloha zany fampizarako aminao eto zany le raha misy migrevy reo zany ozy ny tongotra hoe za tsy ara-miasa amin'ny sofina, tsy ara-iasa amin'ny tanana, dia tsy handroso mihitsy ny tenantsika ty, tsy ho azo le paoma. Ary raha nidongo koa ny maso dia tsy ho azo le paoma. Hitanao, misy zavatra mifameno, mila mifameno zasy ianao amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha lasana bavy. Dia eto amin'ny andiny fafito ambiny folo raha maso avokoa ny tena rehetra, aiza ary izay fandrenesana? Raha fandrenesana avokoa, aiza ary izay fanimboloana? Dia eo ilay zavatra tiako tenena hoe raha sofina daholo zany ty vatantsika ty, dia enontsika ihany ilay hoe misy paoma atsy, fa zao tsisy tongotra handeha ihany satria ny sofina tsy afaka mandeha. Ary raha tongotra daholo iray dia tsisy naheno mihitsy hoe misy paoma atsy, ary tsisy vava hitsako. Fa misy antony nametrahan'Andriamanitra antsika araka ny toerantsika ao amin'ny fanjakany. Ary tena izay ny tsy haniriana ministeran'olona, fa tena fataro tsara izay hitarihan'ny fanahy masinasy ianao hoe inona ny toerana tian'Andriamanitra hametrahana antsika ao amin'ny fanjakany. Izay ilay hoe miara-mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Anome ohatrohatra anao aho zao, ohatra raha raisiko ohatra zao hoe maheno an'izao tenin'Andriamanitra zao ianao, maheno zao tenin'Andriamanitra zao ianao, dia resy lahatra ianao, dia mety za nampiasain'Andriamanitra ho vava fotsiny hitory an'izao. Fa ianao nampiasainy ohatra, mety mba manambola ianao ohatra zany, afaka manaparitaka an'izao filazantsara zao amin'ny olona be dia be amin'ny manodidina anao. Ianao zany mety efa nipetraka tamin'ny toeran'ny tongotra ohatra nitondra an'izao filazantsara zao, naparitaka ao araka izay azonao atao. Dia ireny olona nandray any ireny koa manana ny fomba ampiasany azy koa Andriamanitra any. Mety apetraka Andriamanitra tsy fantatro, Andriamanitra malala araka ny sitrapony eo amin'ny andiny fahavalo ambin'ny folo, fa Andriamanitra ozy izy efa nametraka izay rehetra momba ny tena samy eo amin'ny tena araka ny sitrapony. Hitanao, Andriamanitra nametraka ny sofintsika amin'ny toerana, izy nametraka ny masontsika amin'ny toerana. Ny maso tsy havita ny asa ny sofina mihitsiny, ary ny sofina tsy havita ny asa amin'ny maso. Samy napetraka Andriamanitra amin'ny toerana. Dia tahaka izay koa zasy ianao, za mety tsy havita ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'Andriamanitra anao mihitsiny, ary ianao koa tsy havita izay zavatra nametrahan'Andriamanitra anahy, fa mifameno isika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, mifameno isika. Ka dia fataro tsara ny hitondrany tompo anao, fataro tsara hoe aiza ny ametrahan'i Jesosy anao amin'izao asa fanompony izao. Dia izay ny zavatra ampahirezako anao. Nanome ohatra tsotsotra anao teo hoe mety ohatra ho hoe za zao nampiasain'ny tompo ampitan'izao tenin'Andriamanitra zao aminao. Fa ianao mety ohatra tsy nataon'ny toriteny, fa mety ohatra ny gravenao tamin'ny CD zao zavatra zao, na gravenao tamin'ny DVD, na naparitaka ao tamin'ny internet, na naparitaka ao amin'ny fianakavianao. Mety tsy nitory ambavy ianao fa nizara fotsiny. Ohatra zany. Izay ilay famenoana amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia mety ho tonga amin'ny farany tany ihany ty zavatra ampitaiko aminao ty. Mety ho tonga any amin'izao tontolo izao ihany ty, rehefa mifampitohitohy miara-miasa ohatr'izay tsika. Za manaiko vavy, ianao manaiko tongotra, misy manaiko tanana any, mety misy manaiko maso any, misy manaiko orona any. Dia ohatr'izay mifameno. Mba tena samy mampiasain'ny tompo any antsika amin'izany raha lasana bavy. Ka dia namafisina izany hoe ery amin'ny andiny fafito amby roapolo hoe ery amin'ny fahavalo amby roapolo hoe ary Andriamanitra efa nanendry ny sasany teo amin'ny fiangonana ozy izy, voalohany apôstôly, faharoa mpaminany, fahatelo mpampianatra, manaraka izany dia fahagagana, dia fanomezam-pahasoavana, hoenti-mahasitrana, dia fanampiana, fitondrana, dia fiteny samy hafa tsy fantatra. Dia eto ilay izy hoe apôstôly va izy rehetra ozy izy, sa mpaminany va izy rehetra, sa mpampianatra va izy rehetra, manao fahagagana va izy rehetra, manana fanomezam-pahasoavana, hoenti-manasitrana va izy rehetra, miteny amin'ny fiteny tsy fantatra va izy rehetra, mandika teny va izy rehetra. Ilay zavatra tiako tenenina hoe raha ho apôstôly daholo ny olona rehetra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, dia misy asan'Andriamanitra tsy tomombana ao. Raha ho mpampianatra daholo, misy zavatra misy kilema ao, fa misy zavatra mifameno. Ny apôstôly mitady ny mpaminany mila ny apôstôly, ny mpampianatra mila ny mpitandrana, ny mpitandrana mila ny apôstôly. Mifameno ireo.
Ny mpanao fahagagana mila mpampianatra mila ny manana fanomezam-pahasoavana ety manasitrana mifameno tahaka izay ivavaka tsika tena mangataha amin'ny tompo mba tena ho tanteraka izany zavatra izany, mba tena hisy fifamenoana eo amiko sy aminao sy amin'izay rahalasy anabavy izay maheno izao toriteny izao, mba tena samy anana ny toerany araka ny sitrapon'Andriamanitra avy. Dia ny hamaranantsika azy dia izao zay zany le hoe mpanompo miara-mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Dia hiditra hamaranantsika azy dia hoe mpanompo manantena fa hiara hifaly amin'ny tompony. Mpanompo manantena fa hiara mifaly amin'ny tompony. Zasy anao zany raha lasa nabavina, iza moa ny tompontsika dia Jesosy. Manompo amin'ny fitiavana ianao amin'izay hitondran'i Jesosy ianao ary manantena fa hiara hifaly amin'ny Jesosy tsika. Manantena fa hiara hifaly amin'ny Jesosy tsika. Ho avy fotoana hiara hifaly amin'ny tompontsika tsika. Dia tenin'Andriamanitra ny ifampizarako amintsika hoe ao amin'ny Jaona 4:9-10. Jesosy mihitsy no miteny eto amin'ity Jaona 4:1 ity. Jaona 4:9-10 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe: ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay, mba hiara mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Iza moa ny mpijinja? Izasy ianao izay manao asa fanompoana. Iza ny mpamafy eto? Dia Jesosy. Jesosy ilay namafy ny teny fiainana tonga teto amin'izao tontolo izao. Dia ny anjarantsika amin'izay mijinja ny olona izay ho antsoin'ny tompo ao amin'ny fanjakana. Dia hoana ozy izy ny teny Jesosy? Hiara mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Jesosy tena miandry antsika hiara hifaly aminy any amin'ny fanjakany, fa tena manompo amin'ny fifaliana ianao. Ninona asa fanompoana anindreny Jesosy ianao dia izao ataovy ao po hiara hifaly amin'ny Jesosy ianao amin'ny fotoana ahatongavantsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia ao amin'ny Petera voalohany koa 2:5 ka hatramin'ny 5. Petera voalohany 2:5 Petera voalohany 5 azafady. Petera voalohany 5 ka hatramin'ny 5. Dia izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe: koa ny amin'ny loholona izay eo aminareo, izao izay naman'ny loholona sy vavolombelon'ny fijalian'i Kristy ary mpiombona ny voninahitra efa aseho, dia mananatra azy hoe andraso ny ondrin'Andriamanitra izay eo aminareo, mitandrina azy tsy antery fa amin'ny sitrapo. Hitanao ny asa fanompoana tena ataovy amin'ny sitrapo, fa zaraisina ohatrany hoe tsy maintsy zavatra atao ty, fa tena ataovy amin'ny fitiavana, amin'ny sitrapo. Ataovy amin'ny fitiavana, ataovy amin'ny sitrapo mihitsy. Aza manao zavatra hoe amin'ny fiarotanaina raha manompo an'Andriamanitra, fa tena mandehana amin'ny fitiavana. Dia tsy amin'ny fitiavana harena maloto. Aza mieritreritra anakarena za mihitsy rehefa manompo an'Andriamanitra, fa dia manompo fotsiny. Fa amin'ny zotom-panahy ozy izy. Tsy ho mpanjakazaka amin'ny anjara fiandrasana, fa ho fianaran'ny ondry. Io ilay hoe ny mpanompon'Andriamanitra tsy natao hanjakazaka amin'ny ondrin'i Jesosy Kristy izany mihitsy. Raha pasteur ianao tsy natao hanjakazaka amin'ny fiangonana, fa tsy ondrinao ireo fa ondrin'i Jesosy. Tsy ondriko raha za zao ny antsoin'i Jesosy ho pasteur ankoatran'ny hoe mampampianatra anahy, tsy tena azoko mihitsy izay ten'Andriamanitra zay, tsy natao mpanjakazaka, fa za koa dia mpanompo ihany. Fa napetraka ho fianaran'ny ondry. Ny mpanompon'Andriamanitra zany tena mipetraka koa hoe fahazavana ho fianaran'ny olon'Andriamanitra, ny ondrin'Andriamanitra, fa tsy ho mpanjakazaka, tsy ho mpanao didy jadona, tsy ho mpanao tsy mampitondra enta mavesatra ho an'ny ondrin'Andriamanitra, fa tena hoe ho fianaran'ny ondry fotsiny. Eo amin'ny 2:4 tsika izao hoe ary rehefa miseho ny lohan'ny mpiandry. Iza moa ny lohan'ny mpiandry? Jesosy zany. Rehefa miseho zany Jesosy, dia izao izy izy: dia ahazo satro-boninahitra tsy mety simby ianareo. Aleloia! Zasy ianao zany maharita amin'ny fanompoana ny tompo amin'ny fitiavana, dia ahazo satro-boninahitra tsy mety simby ianareo. Fiaraha-mifaly amin'ny Jesosy daholo zany. Zay ny valim-pity antsika, miandry antsika amin'izao fanompoana an'Andriamanitra izao. Rehefa miseho ny lohan'ny mpiandro izy izy, dia ahazo ny satro-boninahitra tsy mety simba ianareo. Dia eo amin'ny 5 hoe ary ianareo izay mbola tanora fanahy kosa dia manikely ny olona
eny samy misikina fanetreteny ianareo ka mifanompo. Tanao mipetraka foana aloha hoe mpanompo mifanompo. Ho an'izay mbola zazazaza ara-panahy kosa zany dia natakiany tenin'Andriamanitra mihitsy manaja manekeny loholona. Ny loholona natsony tenin'Andriamanitra eto hoe tsy hanjakazaka amin'ny tanora fanahy, fa ny tanora fanahy koa dia natsony tenin'Andriamanitra eto hoe manetry teny ao anatriany loholona, maneky ny loholona, maneky fa io aloha zany napetraky Jesosy ho mpiandry azy. Dia misy fahaizana, misy rindran-damina ohatr'izay, ary io tena asa amin'ny fanahy masina io. Ny loholona tena mahay mipetraka amin'izay hoe tsy mpanjakazaka izay, fa ny olona hoentina kosa ny ondrin'i Jesosy Kristy koa tena mahay mipetraka amin'izay hoe mahay manaiky fa tia mpiandry napetraky Jesosy hiandry anazy, dia miaina amin'ny fanetretena. Eny samy misikina fanetretena ianareo izy ka mifanompo. Mifanompo. Ny loholona tena napetraka hoe hanompo ny tanora fanahy, ary ny tanora fanahy napetraka hoe hanaiky ny loholona. Misy famenoana ohatr'izay ilay izy. Dia farana ny tenin'Andriamanitra hoe fa Andriamanitra manohitra ny miavonavina fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena. Izay ilay hoe aza sy nahavonavina mihitsy ao anatintsika. Raha ohatra sendra ny loholona mpanjakazaka ianao, hoe manjakazaka amin'ny ondry, dia aza sy nahavonavina ao anatinao hoe hanohatra azy. Azaho fotsiny mivavaha ianao dia mangataha amin'ny tompo hoe tokony mbola hijanonato ve za sa tsy hijanonato. Eo mbola hajanony tompo ianao dia misy antony izay. Dia angatao ny fanahy masina hoe inona mbola antony ametranao anato, handray lesona ve, sa ve hoe hanitsy an'ity mpanompon'Andriamanitra manjakazaka ity hampafantatra azy ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra. Mety zavatra isy zany a. I Paoly ingera lasana bavy tao amin'ny Galatiana fa tena ny teny mahitsy amin'ny Petera mihitsy izy, satria nisy endrika tsy mety teo amin'ny Petera. Zany tena indenge ifampizarako kely aminao izay tenin'Andriamanitra izay. Zany ny fiangonana taloha zany, ny fiangonana tena mbola hoe fiangonana tsy mifanjakazaka zany. Ifampizarako kely aminao izay tenin'Andriamanitra izay, jereko vetivety. Jereko vetivety dia ifampizarako aminao a. Ao amin'ny Galatiana vetivety fotsiny a. Vetivety fotsiny a. Galatiana toko faharoa. Galatiana toko faharoa. Mialatsina fa mbola eo ampitadiavana ny tenin'Andriamanitra dia miara mitaditsika fa Galatiana toko faharoa andiny faraka amby folo. Galatiana toko faharoa ny andiny faraka amby folo. Teto zany Paoly ny teny mahitsy amin'ny Petera, nefa eritrereto aza amin'ny Petera zany a, tahaka ny ohatrany hoe olon-dehibe raha amin'ny resaka fanompoana, satria tena izy mihitsy ny nametrahany Jesosy hoe motiava ianao ry Petera, motiava ianao ry Petera, endraso ary ny ondriko, fahany ny ondriko. Petera ilay tena hoe apôstôly, azo raisina hoe apôstôly lehibe raha ho eritreretina, fa zao ny zava-nisy a, ny teny mifanatrika anazy Paoly teto. Galatiana toko faharoa ny andiny faraka amby folo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary noho ny tonga tany Antiokia Kefasy io a, Petera zany, Kefasy zany anaran'ny Petera daholo zany, Kefasy a, Simona, Petera. Ary noho ny tonga tany Antiokia Kefasy dia nanohitra azy ny fanatrika aho. Paoly io nanohitra azy ny fanatrika io, satria hita fa nanatsiny izy. Fa fony tsy mbola tonga ny sasany avy tany amin'ny Jakoba dia niara-ninona tamin'ny Jetilisa ihany izy, fa noho ny tonga ireo dia niatakataka izy ka niala,
satria natahotra ny momba ny famorana izy. Hitanao, ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany tena hoe tsy jerena titra zany io, fa rehefa misy zavatra tsy mety dia ahitsy. Petera tena nahitsy ny Paoly mihitsy. Io tantara io dia tahaka izao io tantara io. Tiako mba hifampizarana kely aminao. I Paoly dia voantso hitoro filazantsara any amin'ny jetilisa ivelan'ny zanak'Israely zany, fa i Petera kosa dia apôstôly jiosy. Dia nisy fotoana mifanao fotoana ry zareo reo mba hoe ampiarahana zany hoe iona zany ny ovafo tamin'ny jetilisa sy ny ovafo tamin'ny jiosy. Dia efa tonga ny avy any amin'ny Paoly, zany hoe ny jetilisa zany ny ovafo ivelan'ny jiosy. Dia rehefa tonga ry zareo dia tonga teo koa Petera, fa mbola tsy tonga ireo jiosy ny ovafo, fa Petera efa tonga taloha. Dia rehefa mbola tsy tonga ilay jiosy ny ovafo dia nifandray tsara tamin'ireto jetilisa reto Petera, fandray tsara tamin'izy ireo. Fa noho n'iny amin'izay ka tonga ilay jiosy ny ovafo dia nanomboka natahotra nyreto jiosy reto izy noho ny amin'ny lalàna ny Mosesy, satria ny jiosy tamin'izany mbola misy ny ovafo ary izy mbola misy mitandrina lalàna ihany, fa ny jetilisa tsy nitandrina ny lalàna amin'ny famorana. Dia nanomboka niatakataka an'ilay jetilisa amin'izay, zany hoe niatsara velatsia Petera, nanomboka niatakataka satria natahotra ho tsarain'reto rahalahy jiosy ny ovafo reto izy. Dia tena nahitsy ny Paoly teo imaso amaso izy hoe tsy mety zany ataonao zany rahalahy Petera, tsy mety zany ataonao zany, tsy sitrapon'ny tompo zany, fa maninona kosa ianao manao an'izany? Mbola tsy tonga ve reto rahalahintsika jiosy reto dia nifandray tsara tamin'ny jetilisa ianao? Fa noho ny tonga ve ny rahalahintsika jiosy dia niatakataka tamin'ny jetilisa ianao? Fa tsy mahitsy zany fonao zany ao anatrihan'i Jesosy. Dia izaho mino fa tena tsapan'ny Petera tokoa, tena tsy mety ny zavatra nataony ary nibebaka izy tamin'io na dia tsy voasoratra ary. Fa dia ohatr'izay raha lasana bavy tia miaraka amin'ny Jesosy tia, io tsy hijerena titra io, fa rehefa misy zavatra tsy mety dia misy zavatra mila ahitsy. Fa rehefa tsy mety ahitsy kosa ny olona anankiray ohatra, dia aleo mandeha araka ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra foana. Ka dia izay ny zavatra ifampizarako aminao, itsika natao hifanompo ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa natao handeha amin'ny fanetretena foana koa nefa amin'izao fiarahana amin'ny tompo izao. Ka dia izay ny fotoanantsika androany. Mino aho fa nandray ianao nandray zavatra ianao androany na dia betsaka ary mety zavatra mbola afaka ampitomboiny fanahy masina amin'izay zavatra mifampizaraintsika teto, mbola be dia be, mbola sombotsombony zany voateny teto zany fa mino aho fa fanahy masina ny ampitombo zavatra be dia be amiko sy aminao mba ho fitombontsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia ndaontsika hivavaka marina amin'ny fotoana voninahitry ny tompo. Saotranao zay Jesosy ny amin'ny fotoana vitanay teto voninahitra dia ho anao rery any. Io fotoana izay mety mbola hoatrianay ao manaraka, fa dia isaoranay anao aloha ny androany. Io ty rahalahiko ty, io ty ranabaviko ty, mba tena hitombo ao aminao izy. Dia saotra Jesosy amen. Dia izay ny fotoanantsika rahalahy, izay ny fotoanantsika raha Alléluia.